Deotornomia toko fahatelo. Dia niverina isika ka niakatra tany amin'ny lalana mankany Basana, ary nivoaka hiady amintsika tao Edrehy Oga mpanjakan'i Basana mbamin'ny vahoakany rehetra. Ary hoy Jehovah tamiko, Aza matahotra azy ianao, fa efa natolotro eo an-tananao izy mbamin'ny vahoakany rehetra sy ny taniny, ary ianao hanao aminy araka izay nataonao tamin'i Sihona mpanjakan'ny Amorita, izay nonina tao Hesbona. Dia natolotr'i Jehovah Andriamanitsika teo an-tanantsika koa Oga, mpanjakan'i Basana, sy ny vahoakany rehetra, dia nandresy azy isika, mandra-paha-tsy hisy niangana na dia iray akory aza. Dia afa-tsika ny tanànany rehetra tamin'izany andro izany. Tsy nisy tanàna izay tsy nalaintsika taminy, dia tanàna 60, dia ny tany Argoba rehetra izay fanjakan'i Oga tany Basana. Ireo tanàna rehetra ireo dia samy nasiana manda avo sy vavahady ary hidy hahamafy azy, afa-tsy ny vohitra madinika maro dia maro. Dia naringantsika ireny, tahaka izay efa nataontsika tamin'i Sihona mpanjakan'i Hesbona. Naharingana ny mponina rehetra tamin'ny isan-tanàna mbamin'ny zaza amim-behivavy, fa ny biby fiompy rehetra sy ny fananana tamin'ireo tanàna ireo dia nataontsika babo ho antsika. Ary nalaintsika tamin'izany andro izany tamin'ny mpanjaka roan'ny Amorita ny tany izay any an-dafin'i Jordana, ka hatramin'ny lohasahan-driaka Arnona, ka hatramin'ny tendrombohitra Hermona, Hermona nataon'ny Sidoniana hoe Siriona, ary ny an'ny Amorita kosa nanao azy hoe Senira. Dia ny tanàna rehetra tamin'ny tany lemaka sy Gileada rehetra ary Basana rehetra hatrany Saleka sy Edrey, dia ny tanàna amin'ny fanjakan'i Oga tany Basana. Fa Oga mpanjakan'i Basana ihany no sisa velona tamin'ny Refaita, indro, farafara vy ny farafarany. Tsy ao Raban'ny taranaka Amona va izany? Sivy hakiho ny halavany ary efatra hakiho ny sakany, araka ny hakihon'ny lehilahy. Ary io tany io dia azontsika tamin'izany andro izany, hatrany Aroera izay eo amoron'ny lohasahan-driaka Arnona, sy ny antsasaky ny tany havoan'i Gileada ary ny tanàna eo dia nomeko ny Robenita sy ny Gadita. Ary i Gileada sisa sy Basana rehetra izay fanjakan'i Oga dia nomeko ny antsasaky ny firenen'i Manase, dia ny tany Argoba rehetra dia Basana rehetra, atao hoe tanin'ny Refaita izany. Jaira zanak'i Manase no nahafaka ny tany Argoba rehetra, hatramin'ny faritanin'ny Gesorita sy ny Makatita, ary ny anaran'izany dia Basana. Nataony hoe Havota Jaira, araka ny anaran'ny tenany ihany, mandraka androany. Ary i Gileada dia nomeko an'i Makira, ary ny Robenita sy ny Gadita dia nomeko ny hatrany Gileada ka hatrany amin'ny lohasahan-driakan'i Arnona, dia ny antsasaky ny lohasaha sy ny faritany hatrany amoron'ny lohasahan-driaka Jaboka, izay faritanin'ny taranak'i Amona, ary ny tany Hay koa sy Jordana ary ny faritany hatrany Kinereta ka hatramin'ny ranomasina amin'ny tany Hay, dia ny ranomasin-tsira eo am-bodin'i Pisga, dia ao antsinanany. Ary nandidy anareo tamin'izany andro izany aho ka nanao hoe, Jehovah Andriamanitrareo efa nanome anareo ity tany ity ho lovanareo. Andeha mita eo anoloan'ny zanak'Israely rahalahinareo ianareo rehetra izay mahery, samy efa voaomana hiady, fa ny vadinareo sy ny zanakareo madinika ary ny ombinareo, Fantatro fa be omby ianareo, dia hitoetra ao an-tanànanareo izay nomeko anareo, mandra-panomen'i Jehovah fitsaharana ny rahalahinareo tahaka ny anareo, ka holovany koa ny tany izay nomen'i Jehovah Andriamanitrareo azy any an-dafin'i Jordana, dia hiverina ianareo samy ho any amin'ny taniny avy, izay nomeko anareo. Ny amin'ny tsy hidiran'i Mosesy ao Kanana sy ny nanendreny an'i Josoa handimby azy. Dia nandidy an'i Josoa aho tamin'izany andro izany ka nanao hoe, Ny masonao efa nahita izay rehetra nataon'i Jehovah Andriamanitrareo tamin'ireo mpanjaka roa lahy ireo. Dia toy izany koa no hataon'i Jehovah amin'ny fanjakana rehetra izay alehanao. Aza matahotra azy ianareo, fa Jehovah Andriamanitrareo no hiady ho anareo. Dia nitaraina tamin'i Jehovah tamin'izany andro izany aho, ka nanao hoe, Jehovah Tompo ô, Ianao vao naneho tamin'ny mpanomponao ny fahalehibiazanao sy ny tananao mahery, fa aiza no misy Andriamanitra, na any an-danitra na aty an-tany, izay mahay manao araka ny asanao sy ny herinao? Aoka mba handeha hita aho ka hahita ny tany soa izay any an-dafin'i Jordana, dia ilay be tendrombohitra tsara sy Libanona. Fa tezitra tamiko Jehovah noho ny aminareo, ka tsy nihaino ahy. Dia hoy Jehovah tamiko, Aoka izay, fa aza miteny amiko intsony ny amin'izany zavatra izany ianao. Miakara eo an-tampon'i Pisga ianao, ary atopazo ny masonao miankandrefana sy mianavaratra, ary mianatsimo sy miatsinanana, ary aoka hijery ny masonao, fa tsy hita izay any Jordana izany ianao. Fa mandidia an'i Josoa ianao, dia mampahereza azy sy mampatanjaha azy, fa izy no handeha hita eo anoloan'ity firenena ity, ary izy no hampandova azy ny tany izay ho hitanao. Koa dia nitoetra tao an-dohasaha tandrifin'i Beti-peora isika.